Batsim-pana entin'i Pasteur Rabarijaona. Aoka iombavaka sy tompoko. Andriamanitra rainay eo, rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tomponay, mitera sy mankalaza amin'ny voninahitra anao zahay. Fa fitiavanao sy famindramponao tokoa mbola nahavelonanay tratra-pamonjena, tratra izao fotoana izao. Mankalaza anao zahay ry tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka, Andriamanitra rehetra. Tsara sady mpanao ny tsara. Andriamanitra fiandohana ary fiafarana. Andriamanitra mijery anay, Andriamanitra miasa. Andriamanitra mpanasitrana. Andriamanitra izay fiandohana sy fiafarana tokoa. Ary manana ny fanalahidiny ny fiainana mandrakizay. Ame voninahitra anao izay Jesosy tomponay. Ianao ilay efa niantso ny fidy anay. Ianao ny vavahady idiranay. Ianao tokoa ilay fiainana. Ianao no lalana raha teo makany amin'izany fiainana izany. Ianao Jesosy Kristy tomponay eo. Mankalazanay sy itsaonay amin'ity fotoana ity ary angatana indrindra ny famindrampo sy ny fanadiovana amin'ny rano sarobidy mbo afaka amin'ny fahotana sy ny tsy fahamarina rehetra. Ary dia mangataka rehefa masina mahery mba hiasa teny anatinay, tara-dalana sy hanazava ny fonay. Avy afanay masino, tarafo amin'ny tara-pahazavan'ny tavanao ny fonay. Mba tonga nay tafoana tanteraka aminao amin'izao fotoana izao. Andrenesanay ny feonao, andraisanay ny hafatrao, ary dia anderanay araka ny teninao sy ny fitsipikao. Mba tonga nay Jesosy ho tena rakotry ny famindramponao amin'ny androm-piainana rehetra. Dia miterana tompo araka ny fombanao voninkaino izay mpanomponao. Menaranao Jesosy Kristy ilay velona masina manakira avy Nazareta, tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka, no azony maniry sy mangataka izany vakizany. Alleluia. Amen. Mbola ampitombona amintsika mandrakariva ny ravana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompo, ary toy ny fampiraisana avy amin'ny fanahy masina. Amen. Ampifalemana fahana miantrano ao amintsika tsirairay avy naiza toerana misy antsika amin'ity andro ity, ary azotsika mandray ny hafatry ny lanitra izay omeny tompo Jesosy antsika. Fa io tenin'Andriamanitra voarakitra amin'ny Jeremia 7:15 Jeremia 7:15 Jeremia 17:5. Fakeo minaran'i Jesosy. Izao no lazain'i Jehova ho ozona izay olona matoky olona sy manao ny nofo ho sandriny, ka miala amin'i Jehova ny fony. Amen. Mitondrantsika izany amin'ny lohateny hoe aza mitoky amin'ny nofo. Hoy Jesosy Kristy tompontsika, aza matoky ny nofo, aza makasary an-tsaina akory hoe afaka tonga any amin'ny tanjonao raha tsy misy ny fidirako an-tsehatra na ny maromarina kokoa ny fiahiako anao tanteraka. Rehefa mametraka ny fitokinao amin'ny nofonao ianao, ny fahaizanao miaro tena, ny fahafahanao tonga amin'izay zavatra ilainao manokana, dia mametraka ny tenanao amin'ny tsy fahombiazana ianao. Fa ny zavatra ilaiko aminao dia izao, mitoky amin'ny tomponao. Matoky feno any Jesosy Kristy ilay vatolampy eo amin'ny fiainanao. Rehefa mametraka ny fitokinao rehetra amiko ianao, dia afaka manome izay rehetra ilainao ho aho. Aza manahy momba ny famatsiana sy ny fahavelomana, fa omenanao izay rehetra ilainao. Mamelanao ny tsy fandriampahalemana sy ny tebitebiany hitranga amin'ny fiainanao. Handreraka anao nefa izany, ary dia ho tsaroanao mandrakariva fa miaraka aminao aho. Miaraka amin'ny asa miatraika eo amin'ny fiainanao. Voninao hanome izay ilainao. Iny ny tsy vivadiako dia fiambenanao sy fiarovanao. Midika inona moa izany? Izaho tsy hivadika aminao navenanavenao Jesosy tompo. Ary izay fahatokiako izay.
Zay no ahatonga anao hanana fiarovana ampanahy mitoetra tsara. Iampina ny fanahinao izany fatokianao zany. Izao kosa ny tsy fampiny ny fahalalana ahy mahatonga ny olona sasany handalina fatratra mba hamelomana izay ilainy. Manao ny fomba rehetra izy satria ny fanatanterahany ny fanadihadiana mahakasika izany no heveriny fa ahatonga azy hanana ilay fatokisana ao anaty. Ho anao dia tsy mba izany fa ny fatokisanao ny finoanao ny fanantenanao ahy amin'ny zavatra rehetra, izany no ahatonga anao hanana toky isan'andro azo hery. Rehefa mahafantatra ahy ianareo dia fantatrareo fa efa nanome karazana famonjena aho. Anisan'izany ny sakafo sy ny fanafody ary koa ny fiarovana rehetra izay ahatonga anareo tsy ho tratry ny fahavalo. Eny tokoa, efa nahalala hatramin'ny voalohany izy ireo, ireo fahavalo ireo, fa izy dia afaka manome toe-tsaina tsy matoky an'Andriamanitra. Mampisalasala anao izy, mahatonga anao hanana saina mihevitra fa tsy manana Andriamanitra. Ary izay tsy fatokisantena izay, izay tsy fatokisana an'Andriamanitra izay fitoerana ao anatin'ny fisalasalana izay ihany no herin'ilay fahavalo. Fa rehefa resinao izay dia mitoera tsara eo amin'ny tompo, fa ny tomponao miahy anao, miambina ny fanahinao, miaro anao amin'ny tsipiripiananao rehetra. Anio ry havana dia tsarovy ary fa miverina amin'ny zava-dehibe Jesosy. Tsy misy toe-tsaina fototra izay manana ny atao hoe fanoherana ny fiarovana. Inona moa ny dikan'izany? Ny fiarovako ny Tompo Jesosy dia mahatonga anao tsy ho hita ny fahavalo, tsy ho tratra ny fahavalo. Ny fiarovako dia mampatahotra ny bibideon'ny Tompo. Ny mpiaro anao dia mahavonjy anao rehefa tojo olam-piainana ianao. Ny mpiaro anao dia manome rano sy sakafo ho anao rehefa tsy misy izany ho an'ny hafa. Afaka manao ny zavatra rehetra ny mpiaro anao. Ary ho an'izay nanolo tena tokoa isafidy nanotra ny tenany dia ny fanjakan'Andriamanitra dia ampy lavitra hameno izay rehetra ilainy. Izaho Jesosy Kristy avy Nazareta ao ny Tompo no indro mampatsiahy anao amin'ity andro ity fa ny famonjena dia avy amin'ilay Jehovah mpanao lanitra sy ny tany ihany. Ao amin'ny mandrakizay mantsy ny atao hoe fatokiana feno. Ary ihany koa tsaroa fa ny laharam-pahamehana ny zava-dehibe amin'ny tomponao dia niaro anao. Ahatonga ny fanahinao tsy ho tratra ny fisafotofotoana sy ny tahotra. Ahatonga ny fanahinao ahafantatra ny laharam-pahamehana, ahita tsara inona ny mandeha mialoha, inona mandeha ao afara, inona ny ambony, inona ny ambany, ary dia hahalala tsara ianao. Eny hanana fitsarana marina ny amin'ny zavatra tokony atao rehetra. Overevitra ny fahavalonao ka tsy hisy intsony izay hampitony azy fa ny fanahiko mantsy no miahy anao fendry tanteraka. Anananao ny fahasoavana manasitrana, eny mametra tanana amin'ireo izay efa natolotro ondro tandremanao, dia afaka nivavaka
mba hilatsaka ao amin'izy ireo ny fiadanako. Eo indrindra aho Jesosy no miteny manokana ho anareo izay voantso anasitrana. Apetraho ao amin'ny olona eo amin'ny lohany ny amin'ny faritra izay marary azy ny tananao, ary aleo sary an-tsaina ny tanako izay mipetraka eo amin'ny lohany. Izaho mantsy no hanatanteraka ny ambiny. Izaho hoy Jesosy, eny izaho fendry tanteraka. Izany ihany ny fomba ahatonga ny fanasitrana tanteraka, na dia ho anatrehan'ny tranga tena manahirana azy ianao. Tadio izay. Na dia anatrehan'ny tranga manahirana azy ianao, dia tsaro fa ny tananao no ampiasaiko, ny tananao no soloko ny tanako, izay asa hanasitrana feno, hanangana na dia ny maty azy, hametoky ny reraka ary ampitoetra tsara izay misalasala. Anio ary te ampatsiahanao ao ny Tompo fa mitoetra ao aminao aho sy eo anivinareo. Ataovy lahara-pahamena ny vavaka. Eny lahara-pahamena mihoatra ny fiainanao mihitsy aza. Mazava loatra fa mila fotoam-bavaka tsara ianao. Mila manana fotoana tsara ianao hivavahanao isanandro. Fa amin'ny fotoana rehetra ny koa dia aoka ianao ahatsiaro. Fa milay isanandro. Milay amin'ny fotoana rehetra. Tsy maintsy mifikitra amiko amin'ny zavatra rehetra ianao sy ny fonao. Aza mitehitra amin'ny fahalalànao, na amin'ny fitaovana io am-pelantananao, na ny fitaovana ara-teknôlôjika. Hanome aingam-panahy anao amin'izay hetsika tokony tanterahinao ao. Na dia ao anatin'ny nofonofonao aza. Ho avy aho hanabe anao, hitaizanao. Ho avy aho ny fanamasina, hampahery anao. Fantaro fa arakaraka ny anatonanao ny tomponao no hahatonga anao koa hanana ilay ahery dia ny herin'ny famonjena ao am-ponao. Horingana tanteraka ny fahavalo. Eny, tsy atohitra ny fanatrehako izy, fa ny fahasoavako anatinao dia tadio fa hitoetra mandrakariva. Eny, aoka ianao hitoetra mandrakariva amin'ny fahatokiana. Raha misy olona kanefa izay mahankala anao, mehoanina sy rano izy. Mivavaha ianao mba hikarakarako azy. Mivavaha ianao mba ho avy ny tanako be famindram-po aminy. Aza mandeha amin'ny fanamelohana. Tanterao izay tratry ny tananao sy ny fisainanao, fa izany no sedra apetraka aminao. Miverena amiko ny tomponao, satria omeko anao ny fitsarana. Tsarovy fa ny heriko dia tanteraka ao anatin'ny fahalemenao. Fotoana iray dia asehoko anao ny mahazava-dehibe izany, ary koa ny tena mahizy ahy ao anatinao. Mitsundrano anareo aho ny Tompo amin'ny fiadanana izay mihoatra noho ny fahiratan-tsaina, ny herim-po ary ny fiaretana rehetra. Ampandehano izany rehetra izany, azakazaka izany, makany amin'ny fahatongavanao amin'ny tanjona. Tsy ho ela dia ho verina ao ny Tompo, ary hanatanteraka sy hanavao ny zavatra rehetra. Mahereza, manasoni Jesosy Kristy, Tompony Tompo sy mpanjaka ny mpanjaka, Andriamanitra rehetra. Hitoetra amintsika ny falahany. Amen. Saotra Jesosy ny amin'ny teninao. Ampianaritra iray hitoky aminao tanteraka feno. Ka na amin'ny zavatra izay heverinay fa tsisy idiranao akory aza dia
ampitoery re tompo mba handray ny fanatrehanao, mba hivavaka aminao sy tapaka, mba hitady ny tavanao amin'ny toe-javatra rehetra. Fantatray mantsy Jesosy fa izao rehetra dia mandalo ihany, ary natoy fikatsahana iny andeha amin'ny expérience na ny traikefanay, andeha amin'ny fahalalanay, andeha amin'ny sandrinay, dia natoy zany rehetra zany dia zava-poana ihany fa ny fitokiana aminao Jesosy Kristy avy Nazareta no lalany tokana azonay fandresena sy famonjena. Avokatray Jesosy mba hifikitra aminao amin'ny fotoana rehetra, hitady ny fanatrehanao. Dia anao ilay mipetraka ambony seza fiandranan'anak'ondry, ny ajo amboninahitra, anao hatramin'ny taloko mandrakizay, fa mitahy anay tokoa ny Tompo dia miaro anay. Mampamirapiratra ny tavanao anao dia mamindra fo aminay, manandratra ny tavanao ny Tompo Jesosy, manome anay ny fiadanana. Misaotra Tompo manalo. Alleluia.